Adventist World Radio. Lay feon'ny fanantenana. Izay manako anio ny radio maneran-tany. Lay feon'ny fanantenana itondra to kiazava. Indray andro i Idiragondi, lay olona malaza ty fandriam-pahalemana nandeha fiarandalam-by. Raha izy niakatra ny fiarandalam-by indrindra dia latsaka taboka teo amin'ny lalam-by ny kapany avia. Tsy azo nalaina nefa izany kapany latsaka izany raha tsy mihetsika ilay fiarandalam-by, satria latsaka tao anaty toerana tery dia tery tokoa. Inona ny zavanyseho ianao? Teo anatrehan'ireo namany ramatoa Idiragondi dia gaga sy talanjona satria nesory ny kapany ilany havanana ka natsipiny teo akaiky n'ilay kapa ilany avia izay latsaka teo aloha. Mandeha tongotra izy izao. Raha nanontanin'ny mpiaradi taminy Idiragondi hoe nahoana no natsipiny ihany koa ny kapany ilany, dia novaliany tsotra hoe amin'izay a le olona mahatra mahita ireo kiraro mipetraka ireo amin'ny lalam-by ireo dia nanakapa anankiroa azo anaovantsara. Endrim-piainonamana, impiry akory moa isika no mitana ampahany amin'ny fontsika na ilain'izay iverintsika ho misy vidiny, kanefa tsy ilayntsika akory ny manome azy. Misy olona mety azo fitahina amin'ny fandrenesana ny filazantsara manontolo, amin'ny fanandramana ny fandraisana anjara amin'ny fanompoam-pivavahana na fanolorana ny fony manontolo ho an' Jesosy, satria nomentsika ilay kiraro anankiroa izay feno. Anio ary irin' Jesosy ho azy manontolo, ho azy tanteraka ny fontsika sy ny fiainantsika ary ny fananantsika ho zaraina amin'ireo mila izany indrindra. Tsy atolotra ho azy ho valin'ny fanasany ve ny fonao sy ny fitantanana ny fanananao manomboka izao? Oabodina toko fahatelo amby roapolo andinyny fahenina amby roapolo dia milaza izao indrindra. Anaka, atolory ihany fonao ary eo ka ny masonao ho faly mijery ny lalako. Amen. Renaku fananaku ifitia vaku ume kwana atulu chwana niasa avaku sinamaku iriku jeso upanu puna anara kana anulucha nisyainani ewantanana tia Niasa ni tanaku ni hei
izay ilay onja ny fanantenana. Dalili ho amiko gety baiboly fandaharana iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana. Mpanjaka voalohany toko fahatelo. Ny nanabadian'i Solomona ny zanaka vavan'ny farao ary ny nisehoan'Andriamanitra tamin'ny tao Gibeona sy ny nangatahany fahendrena. Ary Solomona tonga avy nanton'ny farao mpanjaka ny Egipta fa nanambady ny zanaka vavin'ny farao izy ka nitondra azy ho any an-tanàna ny Davida mandra-pahavitan'ny tranony sy ny tranon'i Jehovah ary ny mandan'i Jerosalema manodidina. Kanefa ny olona mbola namony zavatra tao fanatitra teny amin'ny fitoerana avy ihany fa tsy mbola nisy trano vita ho an'ny anaran'i Jehovah hatramin'izany andro izany. Ary Solomona tian'i Jehovah ka nizotra araka ny dian'i Davida rainy, nefa kosa izy mbola namony zavatra tao fanatitra sy nandoro ho didika hazomanitra teny amin'ny fitoerana avy ihany. Ary ny mpanjaka nakany Gibeona hamony zavatra tao fanatitra any, fa izany ilay fitoerana avo malaza ka fanatitra dorana arivo no nateriny Solomona teo amin'izany alitary izany. Tao Gibeona no nisehoan'i Jehovah tamin'i Solomona tamin'ny nofo noho ny alina, ary hoy Andriamanitra, angatao izay tianao homeko anao. Dia hoy Solomona, ianao efa naneho fahasoavana lehibe tamin'i Davida raiko mpanomponao araka ny nandehanany teo anatrehanao tamin'ny tsy fivadiana sy ny fahamarinana ary ny fahitsin'ny fony taminao, ary ianao efa nitahiry izao fahasoavana lehibe izao ho azy. Dia ny nanomezana ho azy zanaka lahy hipetraka eo amin'ny seza fiandrianany tahaka ny amin'izao anio izao. Ary ankehitriny Jehovah Andriamanitro, ianao efa nampanjaka mpanomponao handimby an'i Davida raiko, nefa izah dia mbola zaza ihany ka tsy fantatro akory izay fivoaka sy fiditra. Ary izah mpanomponao koa dia ao amin'ny olonao izay novidianao, sady olona betsaka tsy tambo isaina ary tsy hita isa noho ny hamarony. Ko omeo ampanomponao saina malady, ho entiko mitsara ny olonao, aizako manavaka ny sosiny ratsy, fa iza moa no mahay mitsara izao olona betsaka izao? Ary sitraky ny tompony nangatahan'i Solomona izany zavatra izany, ka dia hoy Andriamanitra taminy, satria nangataka izany zavatra izany ianao fa tsy ny hoela velona na harena na ny ain'ny fahavalonao, fa fahaizana hitsara ny nangatahnao, dia indro efa nanao araka ny teninao aho, ka indro efa nanome anao saina hendry sady mahiratra ka tsy nisy tahaka anao ny teo alohanao ary tsy hisy ho tahaka anao ny atorianao. Ary na izay tsy nangatahnao aza dia efa nomeko anao koa dia harena sy voninahitra ka tsy hisy mpanjaka tahaka anao amin'ny andronao rehetra. Ary raha andeha amin'ny lalako ianao ka hitandrina ny lalako sy ny didiko tahaka ny nandehanan'i Davida rainao, dia ataoko ela velona ianao. Ary dia nahatsiaro Solomona ka indro fa nofy izany. Ary noho ny tonga tany Jerosalema izy dia nitsangana teo anoloan'ny fiaran'ny faneken'i Jehovah, ka nanatitra fanatitra hodorana sy fanatim-pihavanana, ary dia nanao fanasana ho an'ny mpanompony rehetra izy. Ny nisehoan'ny fahendrezi Solomona tamin'ny nitsarany azy roa vavy ny amin'ilay zaza maty. Ary tamin'izany dia nisy vehivavy jangaronaka ao amin'ny mpanjaka ka nitsangana teo anatrehany. Ary olona ilay vehivavy anankiray, tra rantitra ianao
tombokilahy iza sy ity vehivavy ity miray trano ary teraka tao an-trano ah sady tao koa izy ary noho ny efa velona hatelona dia mba velona koa izavavy ity ary izay ro vavy ihany ny tao tsy nisy olo-kafa tao aminay tao an-trano fa izay ro vavy ihany ary maty tamin'ny alina ny zanak' izavavy ity fa voatsindriny dia ny fomba mantona alina izy ka naka ny zanako teo amiko tamin'ilay natoriny ahankizy vavinao dia nampandriny teo an-tratrany fa ny azo maty no napetra ny teo an-tratrako ary noho ny fomba raina ampinoany zanako aho indro fa maty izy kanjo nefa nofantariko izy noho ny maraina dia indro fa tsy ny zanako naterako ary ho kosa ilay anankiray tsia fa nivelona ny zanako ary ny maty ny zanakao fa hoy indray ny anankiray tsia fa ny maty ny zanakao ary velona ny zanako izany no teniny teo anatrehan'ny mpanjaka ary hoy ny mpanjaka ny anankiray manao hoe ity velona ny zanako ary ny maty ny zanakao ary ho kosa ny anankiray tsia fa ny maty ny zanakao ary ny velona ny zanako koa itondray sabatra hoy ny mpanjaka ary nentiny sabatra ho eo anatrehan'ny mpanjaka ary hoy ny mpanjaka sasao ny zaza velona ka omeo ny anankiray ny antsasany ary hoan'ny anankiray kosa ny antsasany fa nyteny tamin'ny mpanjaka raha vehivavy reniny zaza velona satria nandevilevi ny fony noho ny amin'ny zanany ka nanao hoe tomboko lahy trarantitra ianao omeo azy ihany ary ny zaza velona fa aza de vonoana re fa ho kosa ny ray oka tsy ho ahy tsy ho anao fa zarao mihitsy dia namaly ny mpanjaka ka nanao hoe omeo hitsy ny zaza velona fa aoka tsy ho vonoana fa io mihitsy no reniny ary raha renin'ny israely rehetra izany fitsarana nataon'ny mpanjaka izany dia natahotra ny mpanjaka izy satria hitany fa misy fahendren'andriamanitra ao am-pony ho entiny mitsara
adresy ahafahanao mifandray aminay awr malagasy @gmail.com. misaotra tompoko. Tao andavaka maizinao, naluluranao ny sandrinao, mba hiakatra sy toetra ao an-tranonao mandrakizay. Téléphone 03 406 762. Vitiavana VR manolotra ho anao feon'ny fanantena. Manaraka hatrany monjam-peon'ny feon'ny fanantenana ianao miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantso. Milohan'ny irahantsika miditra amin'ny tsipirihan'ny fiarahana mianatra dia mangataka anao mba hiaraka hivavaka aminay. Raha izay any an-danitro, misaotra anao zay no mitombontsoa lehibe omenao anay, noho ny famindraponao aminay afaka mianatra ny hafatra, ny teny, ny fampianarana, ny fananarana avy aminao. Omeo fo afaka mandray an'izany zahay, ngatahanay ny fanazavan-tsaina avy aminao, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mitoetra ny fiarahantsika mianatra mikasika ny sabata. Misy amintsika zay miaino ity fandarana ity manontany hoe inona moa no mahazava-dehibe na resaka andro anankiray natokana hiarahana mivavaka isan-kerinandro? Mety foana io na andro sabotsy, na lahady, na talata, na larobia, mety foana io. Isika izay nanaraka tsara ny fiaraha-mianatra teto dia mahatsapa tsara ny masaropady io resaka andro io, ary tsy isika olombelona ny nametraka an'izany, tsy ny olombelona ny nanendry an'izany. Tsy manana safidy hanova mikasika an'izany ny olombelona, tsy manana fahefanany amin'izany sika, fa ilay Andriamanitra namorona sy namonjy antsika nametraka an'izany taoriana ny famoronana. Mbola tsy ny forona akory ny firenena Jiosy, eny, ny razambeny Jiosy aza mbola tsy nisy akory, dia fa napetraka Andriamanitra ny sabata taoriana ny famoronana, tsy an'ny advantista ny sabata, an'i Jehovah ny sabata, fa nataony ho antsika.
mariky ny fahefana mahampamorona izao rehetra izao an'andriamanitra io sabata io. Mariky ny fahefana mampamorona azy. Fantatsika tsara fa halan'ny satana zany fahefana mampamorona an'andriamanitra izany. Ataony ny fomba rehetra mba tsy hatakarantsika ny fahamarinana mikasika an'izany. Arak'izany dia tsy resaka maivamaivana sy tsotsotra zany resaka andro zany, satria andriamanitra ny nametraka azy. Manatompo ireo andro anankiroa izay hiadiana fatratra ny fitandremana azy, ary famantarana ny fahefan'ny tompony avy izy ireo. Efa aditranaina izy io kanefa miseho amin'ny endriny moderna fotsiny izany ankehitriny. Ireo mpivavaka amin'ny bala na mpivavaka amin'ny masoandro, izany hoe ireo mpanompo sampy ny lazana azy tamin'izany fotoana izany, no nanokana andro anankiray ampiavaka azy. Dia nataony hoe andro ny masoandro zany andro zany, na ny son day, son masoandro, day andro. Zareo no nametraka an'izany ho androny, hampiavaka ny mpivavaka amin'ny masoandro amin'ireo mpivavaka kristianina efa trany ambolohany zany. Ary ny mpandalina ny tantara dia mahalala tsara fa satana no mibaiko ny hetsika ara-pivavahana rehetra natao ho an'ny bala. Misy sorona atao ho an'izany fotoana izany, sorona atao ho an'ny satana, olona no atao sorona. Andriamanitra maty namela ny tenany ho sorona tamin'ny alalan'ny zanany mba hisolo heloka ny olombelona. Satana indray a dia manao sorona ny olombelona, dia mifanipaka tahaka an'izany hatrany. Ny andriamanitra ny mpanompo sampy egiptianina sy ny babilônianina fahiny dia tsy maty velively fa niova endrika fotsiny, ary izy ireo no miezaka mibaiko ny politika maneran-tany, mampiasa ny fivavahana kristianina eo anivon'ny fiangonana sasantsasany izy ho fitaovana anatanterahany tanjona kendreny fotsiny. Misy fanontaniana fampieritreretana mba atao amintsika ity. Raha tsy misy dikany izay resaka andro, dia nahoana ary natao lalàna mihitsy ny fampanajana ny andro alahady na any Eropa na any Etats-Unis rehefa manomboka tao koa izany amin'ny faritra hafa? Nahoana izany no atao lalàna mihitsy raha tsy misy antony lehibe? Ary efa voalazany Baiboly melo be ny siny izany milohany evian'i Jesosy eny amin'ny raonlanitra, ka azagaga ianao raha ilazana fa hitatra maneran-tany ny fampiarana an'izany. Ho lasa lalàna iraisam-pirenena mihitsy ny fanerenan'ny olona hitandrina an'izany, na mpivavaka izy na tsy, na kristiana izy na tsy, misy antony aho. Ary tsy ny kristianina izay tsopo mivavaka amin'andriamanitra no ao ambadika izany rehetra izany, fa ireo mpivavaka amin'ny bala izay niditra antsokosoko ampitaka eo anivon'ny fiangonana ary mametraka an'izany ho lalàna. Niova endrika fotsiny ny fivavahana amin'ny bala, fa manana heritsita pesipesenina izy eto amin'ity tany ity. Ary ny tena mahatalanjona ny maro dia ity loi dominikal no anarana iantsona an'izany lalàna izany, izany hoe lalàna ara-pivavahana mihitsy. Antony ara-pivavahana izany no antony nametrahana azy, fa tsy tompontsoa ho an'ny daholo be izay mifangaro na mpivavaka na tsy, na silamo na indo, ninoninona. Ary tsy misy fanazavana mihitsy mikasika ny fametrahana azy, fa tsy maintsy atao fotsiny. Fanipaka amin'ny fahafahana ara-pivavahana izay arovan'ny firenena mikambana mafy dia mafy mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao izany toejavatra izany. Na inona na inona nefa ezaka ataon'olombelona hanapotika izay napetraka Andriamanitra dia ho ezaka verimaina ihany izany. Eto an-tany ihany no anajana ny sabata ry havana, fa atrany amin'ny fiainana mandrakizay. Izao ny voasoratra ao amin'ny Isaia toko fa 6:20-23. Isaia toko fa 6:20-23. Fa tahaka ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao izay ataoko no aharitra eo anatrehako Jehovah, dia toy izany no aharetany taranakareo sy ny anaranareo. Ary isaky ny voalombolana sisa sabata
dia ho avy ny nofo rehetra iankohoka eo anatrehako hoy jehovah tonga avy any amin'ny firenendrehetra izy ireo hiara-midera hanome aja sy voninahitra ao an'andriamanitra satria taranak'olombelona iray ihany izy ireny piraitampo amin'ny ankonana iray ihany samy noforonin'andriamanitra hiara-midera amin'ny fomba manokana an'i kristy izay nahary ny lanitra sy ny tany isika rehefa tonga ny sabata midera ary tsika isan'andro fa mi fomba manokana nanaovana an'izany rehefa sabata hiaraka isika hidera sy iankohaka amin'ny raisin'ny zanaka raha ny fanahy masina mety ilaza zao teny izao angamba ianao any an-tsaina ho any hoe vaovao amiko izany fantatro anefa fa tokana ihany ny fanirianao maniry ny anaraka an'i jesosy sy anao ny sitrapony ianao tsy ho sahinao ny anadino izay nasain'andriamanitra ho tsarovanao rehefa fantatrao fa nanoratra ny didi folo tamin'ny ratsa-tanany mihitsy teo amin'ny vato fisaka izany andriamanitra mpamorona izany ary ny anankiray amin'izany didy izany eny ny anankiray ihany ao anatin'ny didi folo ny misy hoe mahatsirova matoa andriamanitra mametraka an'izany hoe mahatsirova izany dia satria mety ho adinontsika mora foana izany ny manadino na ny tsy fahatserovana izay nolazain'andriamanitra dia midika ho fanariana ireo fitahin-dehibe izay ny tononon'andriamanitra avy amin'ny fitandremana ny didy momba ny sabata misy fitahiana manokana homena izay mitandrina an'izany sabata izany ho fahatserovana mampamorona azy an'andriamanitra mazava ny didy momba ny sabata manirana amin'ny baiboly ny anarantsika teto fa nataon'andriamanitra ho famantarana ho amin'andriamanitra sy ny olony ny sabata hitantsika izany eo amin'ny ezekiela toko faharoapolo andiny ny faharoambeyfolo sy ny faharoapolo ezekiela toko faharoapolo andiny ny faharoambeyfolo sy ny faharoapolo nataon'andriamanitra famantarana aminy sy ny tena olony ny sabata io olony io tsy hoe advantista tsy hoe protestant tsy hoe katôlika nanarana hafa fa olony mety ho advantista ianao fa tsy manaja ny sabata arak'izay nametran'andriamanitra azy manasan'ny olombelona rehetra andriamanitra hatsiaro ny mahandriamanitra mpamorona azy amin'ny alalan'ny fanajana ny sabata nitandrina ny sabata avokoa ny mpino rehetra atao amin'ny testamenta taloha nitandrina ny sabata petera ry jakoba ary jaona nampianatra ny ray tanàna hitandrina ny sabata ny apôstôly paoly nitandrina ny sabata avokoa ny mpino rehetra ao amin'ny testamenta vaovao ary jesosy dia nanome ohatra ny amin'izany ny vavaka tamin'ny rainy araka ny fanao ny isan-tsabata izy dia mandeha makany fantany tsara fa ireo mpitondra fivavahana atao amin'ny sinagoga ireo no hanenjika sy anombo azy eny amin'ny azo fijaliana fantany tsara fefa diso lalana azy izy ireo fa izany akory tsy natonga an'i jesosy hiala atao amin'ny sinagoga ny fanavaozana nentiny dia nataony tao amin'ny sinagoga ary isan-tsabata izy dia tonga tao amin'izany sinagoga izany nandray anjara tao amin'ny fiangonana ahoana hoy jesosy raha ti ahy ianareo dia hitandrina ny didiko raha mahita ny hatsarana mahagaga ny sabata isika dia resy ny fitiavana an'i kristy ny fotsika hitomany ao anatintsika lalao isika ary iteny hoe hanaraka anao ary mpamonjiko jesosy io na dia mety ho samihafa amin'ny hevitry ny besiny maro azy izany satria izay ny sitraponao ianao nge tsy mivavaka amin'ny besiny maro e fa mivavaka amin'ilay andriamanitra izay namorona izao tontolo izao azo no ataony mivavaka hanapa-kevitra hanaraka ny sitrapon'andriamanitra satria tsy miankina amin'ny demokrasia ny fiakaranao mankany an-danitra ny fitsarana izay miandry ianao dia tsy miankina amin'ny demokrasia fa miankina amin'ny safidinao manokana izany zavatra tokana ihany no aoka ho irin'ny fonao dia ny fahamarinana mazava tsara voalaza amin'ny baiboly tsy azonao atao ny anilika ny fahadisoana izay raisinao andraisanao fanapa-kevitra amin'ny hafa na mpitondra fivavahana izy na amin'ny antokom-pivavahana mivavaha tahaka an'izao zavatra ray ihany no irin'ny foko jesosy io hanaraka ny sitraponao
move tsy mba irinao ny anondrika ny lohanao zao ankehitriny izao, ary teny mangina hivavaka amin'andriamanitra. Ary ianao vavaka tahaka an'izao i Jesosy, eo ampianaro ah ny fahamarinanao, na aiza na aiza hitondrany izany aho dia andeha. Tsy mba irinao ve ny ilaza hoe Jesosy malalo maniry anaraka anao aho? Ninoninona nampianary ny hafa dia maniry ankohoka aminao mpamorona sy mpamonjy ahy ahy, ary hanandrana ny fitsaran'ny sabata avy aminao isan-kerinandro. Ary ho ahy manokana dia ny anaraka anao Jesosy ny zava-dehibe indrindra eo amin'ny fiainako, satria izany miantoka ny fiainako amin'izao fotoana izao sy ny fiainany mandrakizay. Tsy matahaka an'izany keo ve ny fanirianao izay miaino amin'izao fotoana izao? Tsy izany ve ny fanoratenanao? Move ny sitrapon'i Jesosy ny mbola zava-dehibe kokoa aminao noho ny zavatra hafa rehetra eto amin'ity fiainany ity? Mivavaka ho anao zahay mba handraisanao fanapa-kevitra izay fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Amen.
fanarahana ny fandaharana vokarin'ny radio feon'ny fanantenana ianao, aza miala fa mbola mitohy ny fotoanantsika. Misaotra tompoko. Alasarina. Alasarina. Fandalinana ny soratra masina mitohitohy iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana. Dia miarabanao no namananary ary miarabany mpiainontsika ihany koa. Miarabanao Kalebandriatsikivy, dia faly miaraba ihany koa amin'ny mpiaino mpiara-mianatra mitohitohy anty fianarana baiboly ity. Ny lesona ho alalintsika ny ondray dia ny hoe misy lanjany amin'Andriamanitra ve ny fiainako. Efa nahitantsika tamin'nyresadresaka ny fanaovantsika teto mahakasika ny dinidinika ara-baiboly fa Andriamanitra dia tsy nahary ny devoly fa noho ny fiovan'ny devoly teo iankofana sy teo Andriamanitra no natonga ny fahotana. Idirantsika lalindalina kokoa ary androany no hoe iza ary zany ny tompony andraikitry ny fahotana. Tsara aloha tompontsika mivavaka ihany zany ny fiarantsika mianatra, ivavaka isika. Rainay izay ny an-danitro, misaotra anao izay satria mbola omenao tombonandro azahoanay mianatra ny teninao, satria famonjena ny teninao. Mety izy ianao niraka ny fanahinao anazava izany teny zany o amponay tsiraray avy, ary omeo hely izahay azahoanay mitandrina sy mankato ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahnay izany vavaka izany. Amen. Eny ary namana Kalebandriatsikivy, ho valintsika reto fanontaniana maromaro reto. Ao anatin'izany ny hoe iza tokoa moa ny tompony andraikitra ny fahotany? Dia eo ihany koa ny hoe ny azo fijaliana no mahatanteraka ny famotehana ny fahotana? Ary any afamaraparana antsika dia hijery ihany koa ny amin'ireo vaaolana nomen'Andriamanitra antsika mahakasika an'izany olany fahotana izany. Iza ary no tompony andraikitra ny fahotana? Fa naninona moa Andriamanitra ny tsy nahary voary tsy afaka manota? Raha nanao izany izy dia tsisy olana napetraka ny fahotana eto amin'izao tontolo izao. Tsy izany fa mila olona manana ny fifandraisana misy lanjana izy, noho izany dia nahary ny olona araka ny endri ny Andriamanitra. Izay moa no voalaza amin'ny Genesisy toko voalohany dinyny fafito amin'ny roapolo. Midika izany fa manana fahalalana isika ary tompony andraikitra, afaka manapa-kevitra hitian'Andriamanitra isika na hitolo-damosina azy. Nataon'Andriamanitra voajanahary ao anatin'ny anjely sy ny olombelona rehetra tao anatin'ny taranaka ny fandimby, nitoetra manam-panahy sy fahafahana mandray ny safidy tena marina. Marina izany satria ao amin'ny Josoa toko fahefatra amby roapolo ny andinin'ny fahadimy ambin'ny folo dia manambara amintsika manao hoe fidionareo anio ary izay hotomponareo. Nametraka fiakana tamin'ireo voary no ariny araka ny endriny tokoa Andriamanitra hifidy ny anao ny marina, satria ny fahafahana misaintsaina napetraka tamin'izy ireo no nanana ny hery a anakana azy tsy hiaran'ny vokatry ny tsy fankatoavana sy ny fahotana. Ny voary izay manana hery hafahana misaintsaina sy misafidy ihany mantsy no mahatsapa ny tena atao hoe fitiavana, maniry fatratra morona olona izay afaka mahatakatra sy mankasitraka ny toetrany tokoa Andriamanitra. Amaly izay ny ataony amin'ny alalan'ny fitiavany ireny olona ireny ary ho feny fitiavana ny hafa ihany koa. Tezarany fitiavana aoka izany Andriamanitra ka vonina hiatrika izay rehetra tsy ampozina mety hitranga mihitsy izy tamin'ny alalan'ny famoronana anjely sy olona afaka amin'ny safidy. Fantatr'Andriamanitra fa ndray androany dia mety misy safidy ny tsy hanompo azy indray amin'ireo voary izay no ariny. Ny devoly aloha izany ny voary voalohany nanao an'izany safidy matsy raviny izany teto amin'ity tontolo misy antsika ity. Ny devoly izany no niandohan'ny olana lehibe vokatry ny fahotana, araka ny voalaza ao amin'ny Jaona toko fahavalo ny andinin'ny fahefatra ambin'ny efapolo sy ny Jaona voalohany toko fahatelo ny andinin'ny fahavalo.
kanefa nisy vaholana avy amin'andriamanitra ka lehibe andriantsikivy nomen'andriamanitra de ny azo fijaliana. Marina tokoa zany. Inona moa no antony nahatonga an'andriamanitra tsy nanimba ny Lôsifera talohan'ny nipartahany aretin'ny fahotana avy taminy? Ny faninana tamin'ny fahitsin'ny fanjakan'andriamanitra Lôsifera, nylaza lainga momba an'andriamanitra izy. Raha toa zany ka nompoten'andriamanitra teo eo Lôsifera dia ho nanompo azy tamin'ny tahotra ny anjely fa tsy tamin'ny mpitiavana. Mety nandiso midrafitr'andriamanitra tamin'ny famoronana ny voary koa izany, satria natao lohalaharina teo amin'ny voary ny fahafahana misafidy. Ahoana izany tena mantaran'ny olona iray hoe ny lalàn'andriamanitra ny tena tsara indrindra? Nomen'andriamanitra tombontsoa aneo ny fomba fiadin'ny Satana. Izany no antony nanomezany azy tombontsoa akafanahany Adama sy Eva. Izany hoe ity planeta tany ity izany no lasa sehatra ny fanoheran'ny toetra ny Satana sy ny endriky ny fanjakany tamin'ny toetra an'Andriamanitra sy ny endriky ny fanjakan'Andriamanitra. Iza ary marina? Iza ny tena azontsika hitokiana? Namitaka aoka izany Lôsifera ka nila fotoana naharitra mihitsy ny voary teto amin'izao tontolo izao izay vo resy lahatra tanteraka ny amin'ny mahazava dozany safidy omeny Satana. Amin'ny farany anefa dia ho hitanisa mbatan'olona fa fahafatesana ny tambony ota ary fiainana mandrakizay kosa no fanomezam-pahasoavana avy amin'andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy tompontsika. Voalazan'ny Romana toko fahenany andiny fahatelo amby roapolo na manakalepa andriantsikivy izany toko sy andininy mitondra fanantenana izany. Marina izany. Amin'izao fotoana izao sika dia mametraka ny fanontaniana toy ny teo hoe nahoana ny tsy nompotean'andriamanitra avy hatrany Satana? Fa amin'ny farany sika rehefa tafahoana mpamonjy atsika dia ifaly sika ary anonona ilay teny eo amin'ny apokalipsy toko fahadimy ambin'ny folo andiny ny fahatelo sy efatra manao hoe lehibe sy mahatalanjo ny asanao tompo eo andriamanitra tsy to mahitsy sy marina ny lalanao ry mpanjaka mandrakizay ary ny firenena rehetra ho avy iankohoka eo anatrehanao fa efa nahariary ny fitsarana marina nataonao. Rehefa mazava amintsika olombelona tsara izany ny toetra mahafaty ao amin'ny fahotana sy ny toetra manimba ao amin'ny fihevitry Satana dia azon'andriamanitra simbana amin'izay Satana sy ny fahotana. Dia voatery animba an'ireo izay mikiry anohitra ny fahasoavany sy mendany amin'ny safidin'ny Satana ihany koa Andriamanitra. Irian'Andriamanitra mafy izany aloha ny amany olan'ny fahotana sy ny fahoriana tahaka ny fanirintsika fatratra hanaovany an'izany ihany koa. Miandry nefa Andriamanitra mandra-patonga ny fotoana fanytena mamongotra tanteraka an'izany ary mandra-piterizany fahalalantsika sy anakana ny ratsy tsisy eo intsony. Azo antoka hoe fanapotehana ny Satana sy ny asany io nampanantenaandriamanitra fa amotika amin'ny fahotana mandrakizay amin'ny alalan'ny fanadiovana ny lanitra sy ny tany amin'ny afo. Izao nolazainy Petera, Petera faharoa toko fahatelo andininy fahafolo sy fahatelo ambin'ny folo. Petera faharoa toko fahatelo andininy fahafolo sy fahatelo ambin'ny folo. Kanefa isika araka ny teny fikasany dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay toeran'ny fahamarinana. Tsy azo zao tontolo izao intsony ny fahotana. Iseho mazava tsara ny vokadozan'ny fahotana ka to atsiravina mandrakizay ny tsy fankatoavana an'Andriamanitra. Eto amin'ity tapany farany amaranantsika ny fiaraha-mianatra androany ity dia ho valintsika ny fanontaniana ny hoe iza ary izany no hanatanteraka ny fandravana farany ny devoly sy ny fahotana, satria tsy maintsy horavana ny devoly ary le vonina ihany koa ny fahotana. Iza ny hanatanteraka an'izany? Mahazava be ny voalaza ao amin'ny Hebreo toko faharoa ny andinin'ny fahefatra ambin'ny folo hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Hebreo toko faharoa ny andinin'ny fahefatra ambin'ny folo hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo milaza toy izao: koa satria manana nofo aman-drany zaza de mba nandray izany koa izy mba handringanany amin'ny fahafatesana ilay manana nerin'ny fahafatesana de ny devoly, ary mba hanafahany izay rehetra nandanyny fiainany rehetra tamin'ny fanandevozana noho ny tahotry ny fahafatesana. Teo kazo fijaliana izany no nahitan'ny anjely sy ny tontolo tsy lavo, teo no nahitany an'ny Satana tamin'ny tena endriny indrindra izay mpamitaka, mpandainga ary mpamono olona. Teo no nanehon'ny tena toetrany tamin'ny alalan'ny nanyireniny olona hamono ilay zanak'Andriamanitra izay tsy manan-tsiny. Hitan'ny mponina rehetra manerana an'izao tontolo izao
kalebandriantsikivy ny mahazava-poana sy ny mahazava-doza ny fahotana. Ny azo fijaliana zany no nampibaribary ny antony nanosika ny satana nao an'izany zavatra rehetrarehetra zany, ary rehefa motika ny devoly sy izay rehetra mikilo biby amin'ny fahotana Andriamanitra dia naiky amin'izay ny rehetra fa marin'Andriamanitra. Marina tokoa zany. Ary ankoatr'izay a, ny fahafatesan'i Jesosy teo ankazo fijaliana no naneho ny tena fikasan'ny satana manoloana ny voary rehetra. Azonao vakina ny Jaona toko faharoa ambin'ny folo andinyny faraky amin'ny telopolo sy roa amby telopolo. Ny azo fijaliana koa no maneho ny tena mah izy an'i Kristy izay mpamonjy izao tontolo izao. Teo Golgota no nijoroan'ny fahefan'ny fitiavana izay mifanohitra tanteraka amin'ny fitiavam-pahefana. Ny azo fijaliana no mitondra valiny tsy sarasalana fa fitiavana manao sorona ny tena no nanosika an'Andriamanitra tao anatin'ny ady rehetra, ny fanandrinany tamin'ny satana, tamin'ny fahotana ary tamin'ny fiatrehana ny lehilahy sy ny vehivavy mpanota. Izany hoe raha fitinina ny fianarantsika teo sy izay rehetra nataon'Andriamanitra ho antsika teo anatrehan'ny fandresen'ny fahotana dia teny foy no azo ambara dia ny hoe resy ny fanehom-pitiavana tsy misy fepetra na andresy lahatra avy amin'i Kristy teo amin'ny azo fijaliana ny devoly. Ny farana ny ady momba ny hoe iza ny tokony hanapaka an'izao tontolo izao, i Kristy sa satana? Ny azo fijaliana zany nitondra ny valiny, tsy maintsy ho mpandresy Kristy ary mpandresy ihany koa izay mindany aminy. Mahafinaritra tokoa izany, tena vaovao mahafaly. Efa nahita fifandraisana tamin'ilay mpamonjy izay maty anio ny fitiavany, tsy manam-paharoa sy tsy miova ve ianao? Ahoana ny fahatsapahnao ilay tonga olombelona teto amin'ny tontolontsika ary maty teo amin'ny toerantsika mba hamonjy anao tamin'ny vokatry ny fahotana? Tsy mba tianao velom-pianonamana ny anondrika ny lohanao ankehitriny ary hisaotra an'i Jesosy sy hangataka azy hiditra ao anatinao ary hifehiny ny fiainanao. Mino izay fa fanirianao izany. Manasanao ary izay hiaraka hivavaka aminay eto ampamaranana ny tidinidinika soratra masina ny rahantsika ity. Rainay eo izay ny an-danitra misaotra anao izay fa namonjy anay ianao. Indraindray tokoa izay dia lavo ny fahotana ary metrehitra fa tsy haresy ny devoly. Eny, tsy haresy azy izay raha ny hery sy ny tanjakay, fa rehefa miankina aminao ilay mpandresy ary mitondra fandresena ho anay izay dia azo antoka ihany koa ny fandresena ny devoly sy ny fahotana izay hoentiny. Dia taio izahay mba hiandany aminao ary hitondra fandresena mandrakizay ho anay ihany koa izay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zao momba tsapana ilay famonjeny izay natolony mba ho fanavotany izao tontolo izao izay efa very miainy sino natolony teo ankazo fijaliana teo nirany ny tete tambony ny azo mba ho fanadiovana satria tiny loatra tolony ny ainy hovana omba raisore raha sitraka savelanao verimaina ve ny rany sakaizao momba tsinjona Jesosy ny
miaritra irery tambony ny ha sofijaliana teo mba famonjena tany feno ratrako ireny retrire ny aretany avoko satria tiny loatry ana satria tiny loatry ana de natolony ny ainy wana kumbarai sure rasi chaka savela na uveri mai na ve irani Não veri mai na ve irani Savela não veri mai na ve irani Lei feo ni fanantenana Fani tenao no fahamarina dalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny feo ny fanantenana sy ny departementa ny sekoly sabata misaotra n'ilay iraintsika ny an-danitra isika satria mbola navelany ho tafahoana amin'izao fianarana ny teniny izao iaraka eto indray isika mandritra ny andro vitsivitsy ingeny hitondra fitahina ra-pana ho antsika izao fianaran'izao miara-mianatra aminao eto ny namanao kalebandretsikivy ny loahevi-dehibe ny fianarantsika dia ny amin'ny fanabiazana kristianina ary eo anatin'izany no andalianantsika ny amin'izany fanabiazana izany sy ny drafim-panavotana andeha tompontsika mivavaka ny fianarana rainay izay any an-danitro mangataka ny fanatrehanao amin'ny alalan'ny fananao masina izay amin'izao fandalinanay ny teninao izao ataovy manan-kira anatinay ireo lesona ra-panahy rehetra izay horaisinay anova sy anavao ny fiainanay manontolo nytenena jesosy eo fa miaino anao izahay amin'ny anaranao no angatahnay izany vavaka izany amen andinin'ny maro-pahalala no ataontsika tsenjery ary anisan'ny andininy tokony ho haintsika rehetra izany dia ny timoty faharotiko fahatelo andininy fahinina ambin'ny folo timoty faharotiko fahatelo andininy fahinina ambin'ny folo andeha raha ntsika manonona izany andininy izany izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana ho fandresen-dahatra ho fanitsiny izay diso ho fitaizana amin'ny fahamarinana izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana ho fandresen-dahatra ho fanitsiny izay diso ho fitaizana amin'ny fahamarinana mitantara ny tantaram-pitiavan'andriamanitra sy ny olony ny baiboly indraindray dia tantaram-pitiavana tsy ny zotra arak'izay nantenaina izy io indraindray koa tao tantarana raim-pianakaviana mananjanaka maditra ny ankizy no nanao ny tsy mety aloha nefa miverina amin'indray ny any izy ireo ho jerentsika amin'ny endrika vaovao ny tantarany baiboly ao anatin'ny andro vitsivitsy izay iarahantsika ho hitantsika fa tantarana mpampianatra sy ny mpianany baiboly tsy afaka fanadinana trano ny mpianatra nefa manam-paharetana ny mpampianatra tsara fiafarany tantaran'andriamanitra sy ny olony ny anton'izany dia ny fahasoavan'andriamanitra sy ny faharipony tsy azo ny olona maro ny anjaran'ny olombelona ao amin'io tantara io
mieritreritra izy ireo fa mitaky zavatra maro andriamanitra mba hovonjena izy ireo. Tsy izany anefa nylazain'io tantara io. Ny baiboly dia fanasana ny mpanota mba hahafantatra ny drafitr'andriamanitra amonjena azy amin'ny fahotana. Tsy azo vidina ny fahasoavan'andriamanitra fa azo ianarana. Izany ny taranja azo ny kristianina ianarana sy ampianarana ny hafa. Ary tsy vitany hoe tokony ho ay sy ampianarana fotsiny, fa tokony hiainana amin'ny fiainana andavanandro indrindra koa. Amin'ny teny tsotra dia tokony hitombo amin'ny fanafana an'i Jesosy ny kristianina. Aoka ary samy hamantatra ny tenany isika ka hanontany tena hoe mihamanahaka an'iza moa izaho ity? Izay fanontaniana ho saintsaina izay no isarahantsika sady androany. Mame fotoananao amin'ny fizarana manaraka ny namanao Kaleba Ndretsikivy. Adventist World Radio. The Voice of Hope. Tapitra treto ny fiarahanao tamin'ny radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Azonao atao ny mamerina miaino na maka mahaimaimpona ny fandaharana narahanao teo amin'ny fotoana rehetra ilanao azy. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org. Mandrapitafa indray ary.